Radio 104 mégahertz. Fresh out the grill, it's another Holy Hip Hop World Premiere. Premiere. Atolotra ho anareo anio indray. Misafotofoto. Andrenesanao ny feon'i Solofo, Hery, Mbola, Ludger, Sahondra, Simonette ary Aina. Tena matotra ve ny fanapahan-kevitra ialahy ry Ryan? Efa miteny amin'ny zoky aho hoe marina, tena matotra aho. Sao mantsy dia lalaovina fotsiny eo ny zanak'olona. Humm. Ty no tena izy e. Efa betsaka izay nisafidiana izay fa tena tonga ao amin'ilay tena izy aho izao. Ka zay mihitsy ko. Efa nalaiko ambony hatrany nalaiko ambany mihitsy fa tena io no tena ho tokantranoko io. Aiza ve letsy ko vehivavy firy zay no nentin'lah teo tsy hita ze eo. Ka fomban'ny tanora ny tsy maintsy mba mitilitily aloha fa dia ze olona tsy azo antoka aty ve dia ho alaina vady daholo e! Tsy maintsy mba misafidy aloha ny bandy. Dry zany koa ary aiza? Dia ho resahana amin'i dada sy neny ve zany? Ie! Zay mihitsy ngeh no anton-diako aty e! Hoe hiresaka amin-dry amin'izay dia tsika niaraka hiresaka amin-dry zareo. Ko maninona raha tonga dia resahan'lah? Elah efa ao an-trano ao. Mba tsara mba tsika dama mba miresaka aminy dia mba matomatotra kokoa e! Za efa tsy atokisany intsony satria efa impiry aho miteny aminy dia ohatran'ireny ravarava ireny foana dia ohatran'ny kamo aho ny hiresaka aminy amin'ity indray mitoraka ity. Za koa anie mbola tsy manam-potoana mihitsy e! Ka zany nge tsy hoe androany androany na rapitso ny rapitso fa mifanamboatra fotoana fotsiny tsika dahy dia hoe oviana ny hitenenana anazy dia izay mampalalaka an'se e! Humm andraso aloha dinihana ary. Raha ohatra ka hoe amin'ny sabotsy hariva ary mety sa tsy mety? Mbola tsy fantatro mihitsy izao ny programako ko. Ilay izany koa dia ohatran'ny hoe efa be programme be ohatran'ny inona. Izay fotoana kely hifampiresahana amin'ny adiny iray ve dia tsy nanana-ndry raha mamboatra programme ndry e? Koa tampoka be ilay izy ko. Dia inona izany no atao e? Dia andraso aloha fa mi-telephone an'lah ihany ary aho amin'ny programako. Ohatran'ny hamaivaninao izany zavatra izany. Za ange tena serieux sao dia heverinao hoe hanany ihany ary aho. Tsy izany! Mila fotoana malalaka izany. Tsy mila fotoana be dia be izany fa juste milaza an'izay fotsiny dia efa vita ny adidin-dry e! Dia ahoana? Humm. Izay moa e. Aleo aloha moa antsoiko amin'ny telephone ka. Fa ndry amin'ny firy miditra amin'ny maraina ary? Sao dia maninona raha mifoha maraina dia amin'ilay maraina be izy alohan'ny handeha hiasa ihany koa no resahana aminy an'izany? Tsy dia lasa resaka maimaika fotsiny. Izany fanambadiana izany anie lesy mila ahoana moa izany? Resaka tena matotra tsara e! Tsy atao atematema ankoatr'izany. Iza moa no tsy matotra e? Matoa nge aho zany teny amin-dry aty dia efa matotra aho zany e! Efa vonona aho. Eny e, matotra elah fa efa hoe le resaka hoa, le fotoana ifampiresahana zany tokony hoe atao lavalava. Ka ny iangaviako an-dry nge hiaraka amiko any fa tsy hoe ndry koa ny hiteny an'izany raha zay no problème ndry e! Za no miteny fa ndry manaraka ahy fotsiny. Dia ahoana? Eny ary e. Oviana? Sabotsy ihany aho malalaka. Zay ko. Fa inona ny vaovao? Hum. Misy vaovao mihitsy ry dada. Hay! Tsara sa ratsy? Arakarak'izay fandraisan'i dada azy ihany ko. Inona ary no resahan'izy dahy reto? Zao re ry dada, hanambady a. Humm, tsara marina gaigy. Mety izany. Izay izany vao tena tapa-kevitra a. Tapa-kevitra hono izy e. Dia iza ilay olona? Olona eto an-tanàna eto ihany tokony fa angaha lavitra e. Humm. Izany hoe rehefa hitanao izy dia tsy maintsy fantatrao hoe ity izany ilay olona. Olona fantatro ve sa vaovao be mihitsy? Ny ray aman-dreny nga mahafantatra an'i dada fa izy ohatran'ny olona vao navita fianarana dia vao tonga. Hum. Avy aiza? Vao tonga avy aiza? Mba any Antananarivo any izy e. Kay. Dia efa miasa izany? Hum, mbola vao an-dalam-pitadiavana fa ko izany hoe vao nahavita fianarana izany ko, nga moramora koa anao mitady asa e. Hum. Ny ahy ny zavatra atahorako fotsiny an, ho ataon'i se ohatran'le taloha reny ihany ny zanak'olona, omena toky ho entina aty an-trano dia rehefa avy eo ivadihana indray, Efa izy zay tsy mihitsy no mahafa-po tenenako aza ry dada dia a. dia roahana le zanak'olona. Nareo koa nge mandray atendriny tamin'ireny e. Tsy fantatrareo mihitsy ny tena marina amin'le resaka fitiavanay fa ny anareo mitsara ivelany fotsiny. Za foana no diso. Marina fa nisy maromaro ohatran'ny hoe tsy tanteraka fa matoa koa rangaha tsy tanteraka ireny dia misy antony a! Za ihany mahafantatra ny antony fa tsy nareo. Fa ty indray mitoraka aty efa nalaiko ambony nalaiko ambany ary efa vitako kajy tsara fa io mihitsy no olona ho vadiko. Fa le taloha reny zany tsy nalaina ambony tsy nalaina ambany e. Za mandatsa moa ry dada fa rehefa lasa aloha dia lasa. Hay! Ka zay mantsy tsy te hanan'olana. Sao dia avy eo miverina ihany ireny zavatra taloha ireny dia manahirana amin'ny fiaraha-monina fotsiny. Izay mihitsy no natrateriko taminy. Humm. Hitako amin'ny toetran'ilay kiala kely fa tsy ho votsotra intsony io ka. Humm. Ireny koa ange nisy lasan'ny zalahy no nahatonga an'ireny tsy tamana fa tsy hoe za foana no Eny nanaoka ary azy e. e, tsy maninona fa za ve moa hisakana an'izany fa lalana tsy maintsy hizoran'ny olona rehetra izany, tsy maintsy manambady rehefa tonga ny fotoanany. Dia za koa ary mba manana ho resahana aminareo. Resaka inona ry dada? Resaka tsara koa le izy. Ohatran'ny anareo teo ihany. Dia ambarao indray hono ary zato izy mba ho henoinay e. Hanambady koa aho. An? Tena marina izany O ry e. dada! Sao dia mba Ka be vazivazy ary ianao izany? Mifamotoana izany ny raharahantsika se. Efa lerany ny ahako, efa elaela ihany izay nipetrahako tsy nisy vady izay satria fantatrareo ihany fa efa niala nenina tany amin'ny mamanareo aho fa tsy nety intsony izy. Ary izay anie tsy nahita olona niarakaraka tamin'i Dada mihitsy hatramin'izay e! Tena surprise be ho anay mihitsy izany Dada hoe hilaza hanambady androany izany! Ka angaha moa izany natao ho fantatry ny olona rehetra e? Koa na izany ary na ny fisian'izany vehivavy izany ary tsy fantatray mihitsy hatramin'izay hoe aiza dia Tena sao tsy dia mba fantatrareo mihitsy izy? sao dia mba olona hita vao omaly koa ary ny an-dry dada dia hoe ho alaina vady androany? Za indray ve no ampianarin'i se an'izany? Hein? Iza no mahalala? Ahh. Zay izany e, efa fantatrareo mianadahy izay. Ka aleo mba zay indray ary ny hametra-panontaniana aloha e! Avy aiza indray ilay olona dia iza ny ray aman-dreniny? Sa olona efa lehibe be ohatranareo ihany izany e? Mifanohitra. Ho gaga nareo raha ilazako fa vao feno 18 taona teo izy tamin'ny volana lasa teo. Inona tsara? Ty dady ty mampime Inona ny olana mihitsy. amin'izany? Ko ny zanakao vavimatoa ary ty nefa 26 taona ve dia. Ka maninona? Inona moa ny Sao olana? dia olona tsy matotra kosa moa izany ry dada? Eritrereto tsara dada fa ianao any mba lehilahy lehibe ihany dia ankizikizy vavy ohatr'izany no ndeha ho iarahana an! Ny fanao mahazatra hatramin'izay hoe rehefa olona misara-bady, olona maty vady dia olona mitovy taona aminao ny alaina. Ny ahy ry se nataoko hafa mihitsy a! Aleo mba hiova mihitsy. Ka sao dia vao miala sakana izany ko! Dia mifampitaiza eo izay e! Ka atao ahoana moa fa mifampitaiza eo izay? Dia ny tiako hotenenina izany an, rehefa hanambady se, za koa hanambady, dia andao ampiarahana ny raharahantsika. Dada, ohatran'ny tsy mety izany an! Hum, hazavao ary ny tsy mampety azy. Ko ny le ankizy miaraka amiko izao 21 taona dia ny an'i dada 18 taona dia. Hay ve e! Ka sao dia mba Samy manana ny famadihana? azy. Zaza miteniteny foana fa Aza dia inona ary ty? mampiomehy eo ry Ayana. Ny mahatonga miteny an'ilay hoe ampiarahana mantsy dia tsotra. Ny fianakaviantsika tsy maintsy ho asaina eo. Dia hamory vahoaka impiry tsika. Tsy aleo tonga dia amin'ny fotoana anankiray io dia samy vita eo daholo e! Dia ahoana ary nefo ny eritreritry ndry amin'izany e? Tena marina raha mba mety kosa izany e! Mahamenatr'olona moa ry reto a! Ataon'ny olona resaka eo tsika a! Inona le tsy mety amle izy? Le hoe za manambady ankizy vavy? Ny tena marina aloha dia izao ry dada a! Rehefa atao mariazy Rayan a! Tsy maintsy hanasa ny fianakavian'i Neny tsika. Dia ahoana izany? Ratsy saina e! Ratsy inona? Sao dia ho adala ianao ry dada? Aza tia tena. Mamanareo fotsiny no asao eo dia. Hum. Zao aloha e! Zay matoa tonga aty zay dahy dia ny anay aloha no fantatray fa ny anao ataovy ao aoriana. Fa zany mikambakambana zany tsy ekeko zany. Tsy mety amiko zany an! Ahoana koa ny havan'i Neny hoe ajanona ianao ve no misy olana amin'i Neny dia ny za sy ny izay olona fianakaviako koa no dia ho alainao baraka amin'izany? Hevitrao manokana izany ka! Zay anie hoa e! Ndao ary izao ny ataontsika. Ilay izy koa moa vao hevitra mitsiry androany izany fa tsy voatery hoe tsy maintsy izay no arahana fa dinihantsika miandalana eo e! Fa raha za aloha mandinika ilay izy tena mety ilay hoe atambatra. Fa mialohan'izany aloha ity lasa ohatran'ny hoe varotr'omby anaty ambiaty anie tsy fantatrareo akory ary le ho mamanareo ve dia. Ka ohatran'ny hafahafa le fandehan-javatra. Mamakelinareo tena ara-bakiteny izy izany izao. Ohatran'ny taitra be loatra izay dahy. Dia ahoana zao no mety eritreritr'i mama maheno an'izany hoe hanambady ianao nefa izy hatramin'izao mbola tsy nanambady? Hum ka araka ny teniko taminareo teo hoe za nefa ny impiry niala nenina tany aminy. Ny divorce rahateo ny anay efa andalana. Tsy azoko mihitsy koa nge ny aferanareo mivady reto hatramin'izao e! Tsy hitako mihitsy izay marina ataon'ny mama ary milaza hoe mama ny marina nareo aty toa ohatry ny hoe nareo no tsy diso. Tsy azoko mihitsy. O ry dada a! Efa vita iny fa ny fiainantsika ho avy no aleo asiana resaka. Zany ary hoe vao andalana ve ny divorce nareo ka raha mitsipaka mama dia ahoana? Ahoana moa izy ny hitsipaka? Ko za ary miala nenina any aminy tsy mety izy ko hitsipaka ho any, tsy maintsy manaraka izy. Humm eny e, marina ny tenin'i dada hoe aleo dinihana ary dia ho hita eo izay tohiny fa na izany na tsy izany ary aza atao ela loatra ny Zao ary e, raha fanapahan-kevitra. tianareo ho hita le mama kelinareo an dia tongava aty rahampitso. Za aloha mbola tsy te hahita an'izany fa be dia be ny zavatra karakaraiko ka, nivo ngamba. Humm za koa tsy afaka ko androany ihany aho zao manam-potoana. Dia ahoana? Aleo amin'ny heriny rahampitso e. Milady heriny izany. Tonga avy eo ary e. Dia ho entiko aty koa ny anah. Hay ianao le tovolahy miaraka amin'i Sabrina? Eny ray aman-dreny. Aa, tonga soa ato an-tanàna aloha ianao izany. Eny tompoko, Ryan no anarako. Hay, faly mahafantatra anao. Za koa torak'izany tompoko. Ianao moa izany ny rainy e? Ia. Ka zay mihitsy no nandehanako aty satria ohatran'ny niteny tamin'i Sabrina ianao hoe hampiantso ahy. Zay mihitsy. Hitanao manko fa vehivavy ny anay dia tsy maintsy sarotiny ihany izay ray aman-dreny. Ie, tsapako mihitsy izany tompoko ary matoa aho vonona mifanatri-tava aminao aty dia tena vonona hampiakatra ny zanako ao an-tokantrano. Aa, tsara izany valin-teny tsy izany aloha fa izao. Efa miasa ve aloha ianao? Humm, azo lazaina hoe efa miasa ihany aho ka. La azo lazaina ve sa tena efa miasa e? Efa tena miasa ka. Aa, fa inona izany le asan'i se raha tsy mahadiso? Aa, raha ny tena marina ny asako mandeha satria manao collecteur aho izany e. Karazana manao vente commerciale, izay no tena andraikitro. Izany hoe tsy dia mijanona an-tanàna loatra? Aa, tsy hoe mihoatra lavitra fa eto amin'ny ville dia mety hoe mandeha kely miakandrefana Betafo na Ankazomiriotra raha farany lavitra dia miverina indray andro ihany matetika. Dia hono hoa, firy taona ise izao? 24 taona izao tompoko. Aa, aiza gaga ise raha ohatra hoe mipetraka amin'ise daholo ity fanontaniana ity. Mbola any daholo ve ny ray aman-drenin'ise? Eny tompoko. Fa zany hoe ny olana efa nisaraka fotsiny zareo dia za mipetraka amin'i dada. Raharaha zany. Dia efa fantatry ray aman-drenin'i se zany hoe miaraka amin'i Sabrina ianao? Eny tompoko. Fantany tsara ny fisian'izany ary efa tsy nafeniko azy mihitsy. Tsy izany manko fa mialohan'ny hisian'ny zava-drehetra tokony hitondra ny ray aman-drenin'i se aty ihany se. Ie, tsy maintsy ho tonga amin'izay fotoana izay rehefa ny fotoana mampety azy fa ity moa fampiantsoana manokana dia tsy maintsy nankaty aho fa raha ny hoe. Ankoatr'izay indray efa manomboka mieritreritra sy mandamindamina izay ny izay roa. Tsy haiko izy na efa niresaka taminao na mbola tsy niresaka an'izany mihitsy ary. Efa somary nanipinipy resaka ihany izy ka. Tsy hoe midika inona ny fahatongavan'i se aty fa ny tena zava-dehibe dia ny fitondran-tenanareo. Azoko ka, azoko ny tianao hatongavana fa mahazo matoky ianao. Aa. Dia ampitako amin'i Sabrina eo ihany raha ohatra ny hoe misy zavatra ilaina anao. Eny tompoko fa dia mahazo mandeha angamba izany e. Ndao omen-dalana ary ianao zanako. Eny ary fa mampamangy ihany e. Azafady rankizy fa nampiandry anareo a! Manahoana ianao? Salama tompoko. Humm. Iza ry dada le olo tiako a, le efa niresako taminao iny de. Iza, iza tsara moa le anarany? Tsy tadidiko loatra anie le efa notenenin'i Sa iny e. Sabrina. Ah, Sabrina marina. Faly mahafantatra anao ry tovovavy. Eny, misaotra indrindra tompoko dia za koa faly mahalala anao. Humm. Dia ianao izany izao no vehivavy andrasana aloha hatreto aloha a, hatreto. Izany e! Tsy izany fa mifandimby izay sy dada no mikarakara lakozia dia toro ny androany e! Humm, aza mampiresaka eo fa ny marina no aloha tonga dia tsorina. Tsy mahay mikarakara lakozia ny anao io. Zany ve? Fa ianao izao no hampianatra azy. Aza mba mifanebaka ry dada. Za foana no mahandro ny sakafonay roa lahy ato ange e! Zany e! Humm. Tsy mba azo anaovana fera mihitsy koa ry dada. Aleo dia tsorina ny marina ry Sety fa aza asiana kinafinafina izany e! Kanjo ny mahay ihany aho fa izany hoe izy mba havanana. Ny olon-dehibe indray ve no asaina manao raharaha e? Ka izy ary mazoto ko ataoko ahoana moa zarako ary misy manao e! Inona re izany ny atao anareo e? Dada koa zany setroka be zany ve manakory nga sao de. Tsy ohatran'ny mananina be le charbon an-dakozia ao dia tonga dia. Voay kely aloha varavarankely io. Azafady ry Sabrina fa. Ah, tsy Nareo angamba maninona tsy zatra mihitsy. setroka mihitsy e! Ah, ah, misy ihany eny aminay ko. Tsy zatra an'izany ireny ry dada fa ny an'ireny fa tana gaz e. Zany ô! Ianao koa zany e! Mahafinaritra kosa izany. Io izy io dia ahoana ny fijerin'i Dada azy e? Humm mety tsara ka. Mety tsara. Tena mety. Ianao moa izany ilay hoe avy nahavita fianarana vao tsy ela? Eny tompoko. Arahabaina izany. Eny misaotra. Nahavita master toa amin'ny lalàna izy. Dia nahavita maitrise en lettres koa fa mety. Mety misafidy ny ho be sarebareba atsy ho atsy e. Goaika zany. Hanao goaika. Kenda fotsy. Fa iza no mahafantatra ko indraindray any mba misy mpiaro rehefa mba any arindrina any e. Tena ilaina kosa zany a. Dia. Sady ato amin'ny fianakaviantsika tsy mba misy olona lalàna zany mihitsy. Aa. Dia nahavita tamin'ny médecine koa izy io raha tsy diso aho. Aiza koa e. Ie fa mbola tsy fantatra izay tena ho safidiana amin'izy anankiroa ireo na hatambatra mihitsy ngambany. Sy mampiresaka fotsiny io kamo dadan'i Ryan. Aiza koa e? Dia tsy nanao médecine zany aho fa fikasana fotsiny le izy dia Hay! najanoko indray. Humm aa ze efa vita aloha zany dia efa zava-dehibe ko. Fa ataoko fotsy volo amin'ny fianarana mihitsy e. Ka na na izany kosa aza anie hafa ihany le hoe manam-pahaizana e. Zay Ho anay aloha e. itony izao no efa tsy fidiniko. Ny anay rehefa hoe nahay namaky teny sy nanoratra dia izay. Fa Mahamenatra. henjana be nge le manohy fianarana lava e. Satria amin'ny alina ianao tsy matory a, maraina ianao dia efa mifoha. Ka izao kosa ianao izao mijinja ny vokany ko. Mioty ny vokatra. Ny vola mandeha avetsy avetsy avetsy, manao boky tsisy fiafarany. Humm. Eny e, isaorako an'Andriamanitra aloha dia vita soamatsara aby izay retraretra izay. Humm. Za moa dia nahazo baka dia nijanona ko. Dada tsy nahavita nampianatra intsony. Ka tsy hita e! Samy manana ny anjarany koa amin'ity fiainana ity ko nga moa zany dia hita ho tenenina. Izay aloha no tena marina e. Ie, ka ny anton-dianay moa izany dada dia tsotra ihany e. Hifampiresaka amin'izay tsika satria ny dadany koa efa dodona dia dodona any ambadika any. Izy ary raha ny tiany dia hoe mandeha any mihitsy ianao fa any no tiany aloha hifampiresaka izay dia aorianan'izay vao misy fihaonana amin'ny rehetrarehetra angambany. Hay. Ie. Ka raha sahala amiko an, maninona raha mitady asa aloha izay vao atao ny raharaha? I Ho an'azy? I Sabrina an. Hahatsaratsara an'ilay fivelomanareo ireny sa hoe aorianan'ny raharaha vao hiasa? Eny e, ny asa anie raha manana diplôme zany mora hita e! Fa ny tena marina manko ny dadako tsy mety amle miarakaraka foana ohatr'izao fa izy zany ny hoe mieritreritra hoe tonga de atao ny raharaha. Ie satria izy ange tsy olana any mitady asa na rahampitso dia ny rahampitso ary izy miditra tonga dia mahazo poste e. Ie. Hay. Fa mieritreritra izay hoe anatin'ny tokantrano mihitsy no. Miditra amin'izay sehatry ny asa izay dia mba milamina mankany mankany e. Dia ahoana re izany e? Humm. Nefa ve mety ho tampoka be? Izy tsy tampoka fa efa niresaka an'izay anie izahay tato an-trano e. Fa izay ifanarahantsika eo fotsiny e. Moa misy programanay efa elaela izay koa mantsy ny mety mifanindry amin'ilay raharahanareo. Dia izay izy fotsiny izany no mifandamina ny amin'izay fa izy tsy hoe tampoka ka. Tsy azoko ilay izy. Eny e, ho fantatrao miandalana eo ihany fa aleo izay hiresaka kely aloha izay ato an-trano. Ie, misy programme mifanindry izay tokoa akia. Dia ho ampahafantarina anao ihany izay Eny e, fandeha. izay mampilamina dia ataontsika eo e. Ohatran'ny maheno zavatra may any aho izany. Oy! Azafady kely aloha, may ilay zavatra ao an-dakozia ao. Sao dia ho ampiako ianao e! Ok zao fa tsy maninona. Efa niresahako tao an-trano Nestor le resaka dia tsy naninona ry zareo. Hoe hozy izy hoe zarako koa ara hono mba olona efa matotra no ho vadiko fa ny ankizy amin'izao hono hitanao ihany ny toetrany e. Tsara izany. Dadanay ary moa tena nanome tso-drano mihitsy ie. Afaka mandroso izany tsika ko inona moa. Tsotra kosa izany dadanareo izany ko. Ie, izy aloha dia lehilahy tena tsotra e. Eo amin'ny firy taona eo izy raha par rapport amin'izao taonako izao? Mety mitovitovy an. Mitovy ve? Raha ny na zokinao kely fotsiny izy angambany. Za mantsy izao 46. Ah, izy efa 51. Hay! Ie. Sady inona moa saika teneniko teo hoe fa za sy le zokiko vavy zany sisa no tsy manambady amin'ny zanany dia mba faly izy hoe mba tafavoaka daholo ny ankizy. Efa manambady daholo ny mpiray tampo aminareo? Efa manambady daholo. Kay! Humm. Ary hono hoa e! Le zanakao zay nga mbola tsy ato indray? Tsy mety tafahoana mihitsy zay isaky ny mankaty aho. Ka ingahy rainy koa izy koa anie izao manomana raharaha e. Miaraka amin'ny fiancé-ny any dia mivezivezy mitety an'ity toerana rehetra rehetra ity satria le le ino ity le fofombady ny olona vao avy nahavita fianarana dia mitady asa ry zareo izao. Izany? Humm. Izay no tsy ahitanao azy eto foana. Nefa mba te hahita an'izay aho fa tsy mbola nihaona mihitsy izay. Eny e, ho avy ihany ny fotoana mahamety anie, tsy maintsy hoe hifanatri-tavy eo ny mpianakavy rehetra rehetra. Dia mba ny tiako hanontaniana anao hoe efa fantany moa izany ny fisiako? Efa niresahako ka. Dia ahoana no nandraisany azy? Saika niahotrahotra ihany izy mianadahy zanako. Azoko an'eritreritra ihany aloha amin'ilay taonako e! Ny taona aloha anankiray dia ilay hoe. Tokony maman-dry zareo ihany hono ny averina. Nefa efa efa fiainana tsy samy manana ny azy anie ny anay, lalana samy manana ny zorany. Dia raha ny fahitanao azy mety tsy atahorana ve izany ny hidirako ato aminareo? Sao dia manafintohina an'ilay zanakao? Ka tamin'ny voalohany fotsiny anie izay e! Fa rehefa nifanazava resaka izay dia nanaiky ihany izy mianadahy. Hay moa mianadahy ry zareo? Mianadahy anie ilay zanako e! Hay ve? Ny vavimatoa no efa manambady fa le. Lehilahy anankiray izay no izay vao noteneniko teo izay hoe miaraka amin'ny fofombadiny mandehandeha any izy. Zay moa. Dia eo indrindra no somary nampisy adihevitra kely satria izaho moa nieritreritra hoe raha samy hanambady izany tsika roalahy, tsy aleo ve atambatra izany ny raharahantsika? Hita hoa, inona moa ny olana amin'izany? Dia izy moa nieritreritra hoe tsy aleo ve raharaha samy manana ny azy ireo? Fa amiko aloha tena zay mihitsy no lojikam-piainana. Sady mampihena dépense zany Zay mihitsy, fianakaviana ray ihany no tsy maintsy ho asanako, tsy aleo tonga dia hitambatra eo. Mety zany toko? Za aloha mahita hoe mety e! Fa ny eritreretiko fotsiny hoe raha vita zany ny raharahantsika dia aiza tsika sy ianao no hipetraka? Atoko. Dia ary Tranoko ilay anie ity e! zanakao? Ary rehefa miasa izy tsy maintsy manana izay ho tranony koa izy ka. Dia rahoviana no eritreretinao mety hahafahako mihaona amin-dry zareo? Tsara ihany manko izay mba mifankafantatra satria efa ho lasa fianakaviana iray izany ato ho ato. Tena marina. Aleo fa antsoiko ianao, antsoiko amin'ny telefaonina hoe ato izy izao dia mihaona eto tsika miresaka. Sao dia tampoka be kosa izany e! Mianaka moa izany e! Ee, ahoana moa no ho tampoka? Ka hoe efa eto mihitsy zareo vao antsoinao aho? Tsisy fampiomanana izany? Inona moa no tokony homanina amin'izany? Eny e, izay tokoa aloha e! Tsisy zavatra homanintsika anie izany e! Eny ary e, tsy maninona ka! Humm. Mandroso saina. Ie, manao ahoana nareo? Salama ry se a! Mipetraha. Mipetrapetraha fa. Ie, saotra betsaka. Efa hainao mihitsy izao no nandrasana dia. Izany? Mbola misy olona iray andrasana ilay fofombady koa mbola ho avy eo mantsy. Hum. Izy ry se le le anjarako a. Mahafinaritra ka. Faly mahafantatra an'i se a. Za zany zanak'i dadanay. Hay ve? Rayan, ie. Mety efa niresadresahana ihany ngamba. Ie, efa henoko tsara mihitsy ny tantaranao fa zay vao hitako. Ie, io izy io amin'izay izany fa nihaona nareo izao. Iza moa ilay anaran'ny teo ry dada fa adino? Seheno. Seheno. Faly mahafantatra an'i Seheno. Ie, faly mahafantatra anao koa. Izao ny aty aminay aty e. Mahafinaritra ka, mitovy amin'ny any aminay ihany. Oay, iny Sabrina ry dada fa aleo hitsena azy vetivety aloha. Ohatran'ny hita mantsy ilay vavahady eo. Sabrina? Ie, zay le fofombadiny. Sabrina? Oay, ary ndry maninona aty? Tsy azoko. An? Fa mifankahalala kay nareo? Eny tokoa. Zokiko anio. Mpirahavavy izay. Ia! Loza! Inona koa ary ity? Sabrina? Ahoana izao e? Tsy mbola nisy ohatran'ity indray. Tsy tena mpirahavavy marina ve nareo? Ray tam-po izay ny Estoro a! Zokiko vavy io ilay niresahako anao hoe manarakaraka anah. Za koa ary mba gaga be ko. Inona re ity zava-miseho ity e? Ahoana izao ry dada? Tena ohatran'ny. Ary ndry dia tsy mba miteniteny mihitsy hoe ho aty. Mitovy ihany tsika, ndry koa ary tsy mba niteniteny mihitsy. Eny e, zao reto ny fandehany a! Mitovy amin'ny cas-nao Nestor ny ny cas-n'i dadanay sy mamanay a! Zareo koa zany nisaraka. Zany an! Dia Sabrina moa tany amin'ny neninay mipetraka fa za tao amin'ny dadanay. Dia izay no mahatonga an'izao hoe ohatry ny lasa tsy mifankafantatra fiainana izany izay mirahavavy. Zany tokoa ve ry Sabrina? Zay no izy. Kepoka. Dia ahoana izany ny ataontsika? Inona moa izany no ataontsika ry dada a? Amin'io. Ka angaha eny e! Miankina aminareo mirahavavy ko nga izy anie amiko aloha tsy olana na dia atao hoe nareo mirahavavy ary no vadinay mianaka, amiko izany tsy problème mihitsy. Za zao no ohatran'ny manana olana kely amin'izay, tena kepoka fotsiny aho hoe hay ve i zoky no vadin'ny zanakao? Fa angaha moa izany inona no olana aminareo mirahavavy? Ny zokinao vavy anie izany lasa vinantovaviko. Ka zay indrindra zao no tena olana amiko hoe za zokiny indray no hiaraka amin'ny zanany. Nenah indray ny olana hoe ndry zany lasa kôtiny hoe zanako. Ny aloha zao boribory be ao anatin'ny lohako ao e, tsisy tsy tena ohatran'ny miverina zéro mihitsy aho, marina e, tsy hitako izay tenenina fa ohatran'ny miasa ny lohako eto aloha. Zao zao rankizy a, zao no izy a, ny ndray zany vinantovaviko de ny ndray vadiko, zay anie zany le fipetrany e. Ka ça fait zany tsika mianaka raha lasa lasa mpirahalahy-panambadiana de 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 izy roa vavy reto lasa hifampiantso hoe mama na hoe zanako. Ihomehezanareo fotsiny reto ilay izy nefa ny ahy zao mampiasa saina ahy hoe ahoana zao ny hatairan'i dadanay raha maheno an'izany. Hitako. Dia ahoana marina aloha e? Mety tsy hanaiky an'izao izy an! Ka fifandrifin-javatra le izy fa tsisy nanao fananina hoe hoe izao no tsy maintsy ho atao. Fa izay handaminana an'izay fomba fifampitondrana izay izao no olana hoe ahoana izany? Dia ataoko ahoana moa ny hiantso an-dry hoe mama? Ka tsy maintsy izay izany ko. Miezaka fotsiny e, miezaka amboarina fotsiny, na tsy voatery hiantso mama izany ianao e, raiso ohatry ny rahavavinao ihany izy tsy maninona. Ny olana amiko izao dia izao an, hoe tsy hisy fiantraikany eo amin'ny atrehan'ny fiainam-pitiavantsika amin'ny roa tonta ireo ve izao zavatra misy izao aloha? Izay izao no Inona moa no fiantraikany amin'izany? Tsisy fiantraikan'izany raha sahala amiko tsisy manova tsisy zavatra miova eo. Sa ny anareo ovaina? Miankina aminareo ny anareo fa ny ahy aloha tsy miova. Amiko aloha tsisy olana fa Sabrina no tsy fantatro e. Izay mihitsy ka. Fa le fifampitondrana fotsiny aloha no hafahafa. Ny saina no amboarina ry Sabrina, amboary ny sainao. Raiso ohatry ny araka le noteneniko teo hoe aza ovaina fa rahavavinao foana io. Ary izay mihitsy e! Izay ary anie izao lasa ohatran'ny hoe mpirahalahy-panambadiana e! Nareo koa nge ry dada mbola jeune ery de manahirana e! Izao no eritreritro, andao izao tsika dia ho any amin'ny dadanareo hiresaka an'izao zavatra izao. Hono hoa aloha e! Sao dia mba avela izay roa vavy ihany ny handamina any amin'ny dadanay fa sao dia tapoka be aminy raha hiaraka hirodorodo any. Hitako. Humm! Amin'ny hevitra aloha tsy mety izany. Hifandiso eo ity raharaha ity. Ka raha vao tsy ampiomanina aloha izy any atahorako a! Mety hivadika eo indray izy, zay vao raharaha. Jerena vazavazaina eo nareo. Zay eo ihany fa mino aho fa tsy maintsy hanaiky izy e! Fa tanteraka ihany zany eto le eritreritro hatramin'ny voalohany. Hum, hoe? Le hoe ho atambatra ihany ity raharaha ity. Neny dada koa dia Ka any amin'ny côté an'zareo zao tena tonga dia mety be zay. Ka ny olako nge tsika eto efa fantatra fa hifandamina e! Fa le rafozako any mihitsy zany le tsy haiko hoe. Mety aminy hoa. Le zôdanareo e! Ie. Zany zao no olana. Zôdahako ahoana moa zany? Iza no zôdahako? Ny rafozantsika sy ingahako? An? Ny rafozantsika sy ingahy zao no. Marina tokoa zany moa. Mety hanaiky izy sa tsy hanaiky fa za aloha mino fa tonga de manaiky izy. Tsika anie zao ray rafozana. Tsika sy nareo tokoa mantsy zany mpiray. Rafozana. Manahirana koa rangaha mieritreritra an'izany a! Ka atao ahoana ary ko? Zay no nitondran'ny fiainana antsika. Dada a! Zao mihitsy ange ilay olona le fisaraham-panambadiana e! Zay efa efa noteneniko hatramin'izay. Koa ataoko ahoana ary fa tsy za anie no nandao ny tokantrano fa ny reninareo e! Dia izao, izao ny vokany ko! Efa nanao izay azoko atao ihany aho. Fa inona izany ilay olan'i Simon fa tsy azoko mihitsy ange e! Hita ho'aho. Tena misy olana ka! Aiza koa misy an'izany hoe mpirahavavy dia vadin'olona mpianaka? Taiza nisy an'izany? Eny e, Inona nefa mbola no tsy tsisy. mampety an'izany? Mbola tsisy ilay izy ka zay ary ny Mahamenatra ny tany anjaranay. ama-monina izany. Za aloha tsy manaiky an'izao e. Dia efa amboary ny saina. Dia mbola tsy misy mifaningotra dia ajanony. Teniko izay. Nen'iza no ajanona hozy ianao? Ianareo mirahavaviko. Simon a! Fa heverin'i Sefa moramora ve moa izany mampisaraka olona mifankatia izany e? Hitao ary dada. Tsy ohatry ny hoe ireny maningotra ain'olona ireny ihany ve? Olona efa tafalatsa-paka ao anatin'ny fitiavana? Eny e, misy fahamarinany kely izany fa zao, vavan'olona mba jerena ihany, afa-baraka tsika mianakavy. Afa-baraka amin'ny ahoana moa? Izay ange no fanambadiana ara-dalàna e! Hanao soratra izay, hanao mariazy izay. Tsy hitako mihitsy izay olana amin'izany. Aza be loha Sabrina a! Mampisafidy anareo aho a! Fa handamina anareo roa aho, eo ny an'iza no hijanona. Fa rehefa tsy manaiky nareo aho dia samy adaboka any daholo. Botry, moramora ery izany itenenanao azy izany. Izay no tena mety e! Dada aza io tsy sarotiny ko Na enao zao, iny. enao mihitsy, enao mihitsy ny se no tokony hijanona satria. Enao mihitsy. Ka jereo ny eleletonanareo, tsy mifamp tsy tsy mety mihitsiny. Efa zoky be ve ny vadinao? Fa vao sambany ve enao nahita fanambadiana ohatr'izao e? Zao e! Diniho tsara aloha nareo ry izy mianadahy isany. Ka zany hoe mandamina ry dada e! Nareo koa anie ry seny koa dia mahita an'i dada malemilemy dia manararaotra ery nareo. Manararaotra ahoana? Fa nga moa safidinay izao? Efa tafiditra ange zay vao nahalala hoe hay mpianaka le vadinay roa e! Zay ara akona fotsiny. Dia ahoana zany ry dada? Za aloha dia tsy manaiky an'izany e! Humm. Alors ry se andeha. Zay no anjaran'izy roa dia aiza asiana resaka be tsony e. Dia zay izany ka. Dia miala tsiny aho izany fa teneniko ny ahy ty a. Tsy hanatrika ny raharahanareo aho. Asakasakao izany ko. Ianao aza mba hanary anay amin'izany fotoana sarobidinay izany. Ryan a! Avia aloha se vetivety. Lasa le confirme an'ity démenti e. Hum, zay an! Zao amin'izay ny fandehan'ilay resaka. Nandinika lalina an'ity raharahantsika ity aho. Dia izao no tena mampety an'ilay izy. Ny tombontsoa amin'ilay hoe hanambarana an'ilay raharahantsika. Hay mbola zay resaka zay indray. Eny hoa, eny hoa, ka se anie tsy mety resy Toko efa hoe lahatra. natambatra zany le izy de mbola inona ihany? Eny e, ka tiako ho confirmer-na tsara ho azon'i se mihitsy fa se mantsy ohatran'ny manaiky tsy azoko izany. Henoy tsara. Zay aloha tsy lainga e. Hum. Andeha hanatitra solombodiondry izao tsika. Rehefa manatitra solombodiondry mantsy ny an, e, henoy a, amin'ireny le fomba ireny an, manatitra valopy. Misy isan-karazany eo ny valopy. Ny solon-tsakarano, ny ala volo fotsy, ny inona daholo. Efa fantatro izany fa tohizo e. Izao, henoy. Ireny valopy rehetra rehetra ireny tsy samy manome tsika se fa valopy iray ihany ny atolotritsika satria ny antony, rafozana iray ihany. Izany tokoa moa? Ray ihany ny Olona ray ihany no ndeha ho Olona ray omena ihany. an'ilay izy. Ny solombodiondry. Ny olona mpandray. Henoy, Hein. ny solombodiondry ray ihany no omentsika, fa tsy hoe samy hanome tsika. Satria olona ray ihany ny Olona andefany. ray ihany ka! Fianakaviana ray koa ny any amin'ny Tsika ilany. koa ray ihany. Izany tokoa moa. Tena marina anie izany e! Diniho tsara izay zavatra izay. Tena azoko. Azoko an-tsaina mihitsy ny fetezana. Zay no tena mampety an'izy hoe atambatra. Fanindry kely dia ity ry dada. Iny ny fiseho, ny fisehoana ho vita fa eo amin'ilay mariazy mihitsy. Humm maninona? Satria tsy maintsy ho va, valopy iray moa izany no omanin'ny olona amin'io sa, sa mety hoe samy manana izay akaiky azy dia samy manolotra izay tiany hanolorana? Namana, ny fianakaviana sy ny tapaka rehetra rehetra, tiako tenenina. Humm misy fahamarinany ihany izay. Mitovitovy amin'ilay teniko teo, hoe mety valopy iray ihany tokoa no omen'ny olona antsika satria fianakaviana iray ihany ireo. Fa. Ny mety hahasamy hafa ny valopy raisintsika se fotsiny zany zao sisa de namantsika avy, naman'i se a de any amin'i se izy no manome, de ze olona akaiky anah koa de aty amiko, samy asiantsika an'le inona le fitatazana kely samy manana ny azy tsika zany amin'iny. Sa ve hoe atambatra iray de avy eo mizara mitovy? Andao inona ary ny ifanarahana e? Ah mampalahelo kosa anefa le namana indraindray izy sadaikatra hoe mankaiza ary ity zavatra ity e. Dia aleo Aleo mitokana ihany. Aleo mitokana. Samy manana ny azy e. Fa na izany nge olona. Ny ahiako zay tsy dia mana-namana ity anie mety tsy zara raha hisy valopy hirotsaka ao zany. Alao atambatra e. Sa mba fitsinjovana anareo koa e. Hanao valim-babena ary ataoko. Marina izany. Zay no anaovana azy e. Humm. Kanefany tokoa anie mety hisy fianakaviana tokoa izao eo vaka dia vaka. Fianakaviantsika sy mitambatra. Ah, marina izany. Aiza izy ny handrotsaka ny valopiny, ao amin'ny anse sa aty amin'ny ahy? Sa ve dia ho sarahana ihany le fotoanan'le raharahantsika e? Nefa aloha aho raha mandinika any amin'le noresahiko tamin'ny voalohany teo dia tena. Ny fotoana ahoana? Ka araka izay hoe sao dia ho sarahana indray izany ilay raharahantsika e? Tsy azon'i Dada, tsy ny raharaha ny sarahana fa ny ny boaty fandrotsahana ny valopy no atao samy manana ny tandrifiny dia ny toerana fotsiny sarahana izany. Dia samy mahafantatra izay tokony handrotsahany nenazy moa izay mandrotsaka double moa afaka manao hoe mamorona valopy anankiray indray izany dia horotsaka ao tamin'ny nenareo rehefa avy nandrotsaka tao amiko. Tsisy hanao an'izany kosa eo e! Tonga dia azoko antoka fa tsy hanao an'izany ny olona. Iny ary efa kafiriny tahaka ny inona ny tsodrano iny zara raha manome izy ko hanao anankiroa eo izy. Dia inona izany no tapaka e? Toa mety tsy mety ihany izy ity. Sa ve haka hevitra amin'izy roa vavy loha? Dia ahoana re izany? Alao izay rangahy no atao a! Ndao ary e! Ahoana raha Simon toa tsy nitranga tamin'ireny raharahan'izy roa ireny a? Hay ve? Ssss. Za nge efa niteny mialoha tamin'ny zareo hoe za tsy hanatrika an'ilay raharaha e. Fa inona mihitsy no tena olana anareo e? Za ve dia mbola hazavaina ihany? Ka tsy azoko mihitsy aloha hatreto e! Fa nanao ahoana izy tao e? Nahafinaritra. Mbola tsisy ohatr'izany mihitsy. Zany e? Samy manana ny mahafinaritra anie izany ka. Aminay aloha tsy mahasosotra raha ny tena marina e. Ary naleoko mihitsy ary tsy nanatrika tany. Dia anabavinao iray tampo izao ve dia tsy mba natrehanao? Sy na anabaviko ary e! Rehefa tsy mety an! Dia nga voatery tsy maintsy hanatrika an'izany? Aiza koa e! Nen'ny olona hafa aza ve re atrehana dia nendretam-po amin'ny tena indray no tsy mba aleha? Amiko aloha an! Henatra ho anah nanatrika an'iny raharaha iny. Satria aiza koa misy an'izany hoe mpianaka vadin'olona mpirahavavy izany? Tsy efa fahita izany e! Humm! Na misy na fahita ary tsy henatra ho an'ny tany ama-monina izany amiko. Tsy mety izany. Nefa dia tena faly ery ny olona rehetra. Hay! Amin'ilay hoe, hitanao, ilay hoe zavatra tsy dia fahita loatra dia izay mihitsy ara no tena nahatonga ny olona liana. Faly amin'ny zavatra tsy ara-dalàna izany? Tsia, ny anao koa zavatra hafa foana. Izay no tena iziko. Koa izay ary ka efa mifankatia iziko inona ny azo atao? Tena misy mihitsy ny azo ataoko. Tena marina raha tokony hampisarahana ireny. Fa ianao ity ve adala e? Zay zao ny fahamarinana tokony harahan'ny rehetra rehetra ka. Tsia. Olona vita soratra ko hampisarahanao. Aa, alao aho andeha fa ohatran'ny mandreraka be zany miresaka aminao zany ka. Dia izao mba teneno amin'izy mirahavavy any hoe zakao ny vokatry ny zavatra nataonareo. Shh. Andao akia hanasa lamba, be dia be ilay lamba maloto ao. Humm! Tsy ary manana aina anaovana an'izany i Sabrina a! Andry gaga io. Fa iza izany no tetehan-drian'asan-dreo lamba be da be ireo e? Fa ndry ianao inona fotsiny? Ahoana koa ary izany tenin-dry izany? Fa za ve mpiasa an-dry e? Hum, tsy niteny an'izany aho. Fitiavako an-dry nge mahatonga mba hanao an'ity raharaha retraretra ty fa tsy midika hoe za daholo ny hanao an'izao isan'andro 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 e. Ka ny tena marina anie Sabrina a! Rehefa niditra amin'ny tokantrano tsika sy ndry dia ndry anie zao ny kaotin'ny zanaka e! Donc ndry no manao ny raharaha retraretra. Ndry ve dia hahasahy hampanao raharaha ny rafozan-dry raha olon-kafa ny rafozan-dry ary? Zany ary moa ny toe-tsain-driko. Ary le ndry aloha mba ajanony e! Tsy aleo asiana fifanajana amin'izay? Zany e zao maman-dry e! Maninona tsara hoe? Zany no iziko. Tokony hoe mama ny antsoin-dry anah ohatry ny antsoin-dry an'i Nestor hoe dada ihany io. Dia maninona moa zany ataon-dry an'izany ndry-ndry foana zany? Nefa Nestor ataon-dry dada? Nefa raha misaina sy mandinika ndry a, zoky ihany a, tokony ho zany ny itondran-dry anah. Ka efa tsy mety intsony zany Sabrina a! Zokiko foana ndry tamintsika mbola tsy nanambady fa zao efa mivadika ny tantara. Dia aleo aloha mba handeha amin'izay ilay izy. Humm, ohatran'ny hafahafa mihitsy izao fiainantsika izao ka. Maninona e? Efa manomboka leo sahady aho marina e. Odry, vao tsisy firy volana ve izay dia leo? Hay rangaha ko nen'olona manambady ny mpiray tampo dia samy manana ny tokantranony, nentsika manambady indray vao iray trano. Ohatran'ny tsy tiako ka. K'izay no iziko, nga no tiantsika ny atao, izay rehefa manambady? Izao fotsiny e, esory ao anatin'ny sain-dry hoe mpirahavavy tsika dia milamina io. Izay no mety. Ha, mafana ery izany resaka anareo mirahavavy mianaka ato izany an! Ie, inona no azo resahana? Tonga sady nga nareo? Ie, efa milamina ny asanay ka, efa tsisy eritreritra intsony fa manomboka rahariva dia Efa mandeha tsara amin'izay ny asa. Za ary mieritreritra mihitsy hoe rahampitso vao hiverina any fa ohatran'ny vizambizana aho zany e. Fa maninona moa ny hiandry rahampitso e? Tsy tonga dia atomboka amin'izay ny asa rehefa nilamina iny ko. Hita ho'ako. Hein! Alao ary eritreretina izany dia tonga dia. Ary ahoana ity trano ity toa tsisy nandamina mihitsy nareo roa fa fa inona fotsiny no nataonareo teto? Eny tokoa. Sabrina io ko. Samy kamo e! An? Otry. Ary ohatran'ny mbola tsisy fatana mirehitra akory any e! Efa firy izao? Sabrina tokony manao an'izany, izy tsy mihetsika eo fa eo dia midotsana eo. Oh rankizy a! Rankizy ahoana e? Aa mba vizana koa ary reto a! Ie, za aloha mahita ihany. Andro atoandro be ity ve dia mbola tsy misy sakafo mitokona ihany fa zany ve? Inona ary ity zavatra ataonareo ity? Ka io zanakao vavy io mihitsy no fototr'izao. Aleo aloha mba hiteny kely e! Za aloha tsy manapaka ny teninareo mivady a! Fa za mahita hoe ny vadiko ohatran'ny miasa loatra ato an-trano ato a! Za dia tsy miteny intsony. Sao dia mba tokony halamina ihany kosa Ka e! tsy misy idirako aloha izany fa izay hifandaminanareo eo fa ny ahy ny fantatro fotsiny hoe milamina ny trano dia masaka ny sakafo. Ô ry Ryan a, vinanto vavy anie no tokony manao ny raharaha e! Na aiza na aiza eto ambonin'ny tany dia izany no lalàna mipetraka. Ie, marina tokoa izany a! Tokony hifandamina ihany nareo fa aiza koa no dia hoe izy daholo ny hanao asa na dia izy nge tsy mpiasa e! Na dia hoe zanaka ary izy no iatrehanao. Za ary mbola tsy le rafozan-doza reny. Raha vehivavy hafa ny rafozana io dia asa ze nahazo azy. Midororoa be ery manao zavatra. Hay tokoa moa izany rafozanao, vinantonao izy e! Zay mihitsy. Or mama fery kely ny vava. Ary hatramin'izao ohatran'ny tsy mety tsy mety folaka amin'izay foana ny saiko. Hay hay ve moa izany nareo mirahavavy reto lasa mpivinanto sy rafozana e? Lo dada ho any zany loha. Ka iza ange tsy mety manaiky an'izany Nestor e! Nefa zay ny lalàna tokony hipetraka. Ka na zay ary ny lalàna ve dia vao dia zay no mahatonga anah hoe za ny hiasa ato amin'ity tanàna ity e! Alamino tsara aloha fa zavatra tokony tsy hisy olana izany. Tsy manino re zao tsy vizaka be e! Tena vizaka Ndao aloha mihitsy aho. tsika, ndao. Sao dia tokony haka mpanampy kosa ato e! Ah, mpanampy amin'ny ahoana? Ko ny vadiko foana zany ny hanao an'ity resarery ity ko mba tsy mba mba reraka kosa rangahy izy a! Mangalara ma mahavita karamany nareo e! Ahoana moa no hanana karama azy fa tsika miaraka manakarama azy ato ko! Zay mianaka! Hum. Andao aloha hifandinika kely zay dia ho hita eo. Mipetraha kely aloha. Fa ahoana? Izany hoe efa resaka vaky teo iny fa nandinika an'ilay fiarahamonintsika ato tokoa aho ohatran'ny tsy dia milamina loatra e. Tsy azoko. Ohatran'ny tsy dia mety tokoa izao fiainantsika ato izao. Ny olana tokoa mantsy ny le fifandraisanareo mirahavavy. Nareo mpiray tampo an nefa lasa mpivinanto sy rafozana. Zay anie zany zao ny fiainanareo mirahavavy e! Ary eo nefa olana. Le izy ne tsy tokony ho olana Nestor e! Rehefa samy mipetraka am place sahaza azy ny tsirairay. Aa ka tsy manome tsiny azy ihany ary tsy ataoko teo imasony fa enao tokoa dia tsy mba manampy azy ve na izany ary. Avelanao izy daholo mandamina an'io trano rehetra rehetra io. Ohatran'ny tsy mbola nahita anao na indray aho na dia kifafa tato fotsiny aza. Sh! Ianao ary tsy eo foana ko. Tsy haiko indray aloha ny amin'izay fa eny e! Tsy atao mafy ilay resaka fa izao no antony tena tiako hifampidinihana aminao. Andao marina alefa izy roa ireo fa ohatran'ny hafahafa ilay fiarahana tsy mety marina ilay fiarahana mipetraka e! Tsia. Mba neritreretiko hihety ihany tamin'ny voalohany fa aleo izy alefa. Dia iza indray izany ny hanao ny raharaha ato an-trano? He Za moa anie izany, tena tsy he mahay moa mihitsy e! izany ny toe-tsainao. Iza ny hanao ny raharaha ato? Za indray izany? Ka za tsy mahaiko. Oadray! Izany hoe tao an-tranonay za mifaravavy dia tsy nampanaovin'i dadanay ininona mihitsy e! Fa maninona? Izy dahy foana manao ny raharaha. Fa inona hono ny antony? Ka mba faravavy ny ako. Dia izao izany ianao nijinja ny Sady vokany. mama tsy Sa samy ampijaliana hahandro hozy ny za. sakafony koa izany ato. Dia samy hanasa ny lambany. Ko maninona moa tsika sy enao raha any amin'ny hotely misakafo zavatra tsika sy enao ireny? Zeno a! Izany ve dia mba zavatra mety aminao e? Taiza teto ambonin'ny tany no hisy fiainana hoe mitokantrano nefa dia any amin'ny hotely no mihinana? Ko tsy izany ary ve moramora kokoa no vao hividy charbon ianao, vao hividy laoka ianao, menaka, sira, inona. Tsy aleo tonga dia mi-commande vary iray plat le amin'ny 5000 ireny dia samy miala? Hafahafa izany e! Tsy fomba nahazatra hatramin'izay izany ary tsy fanaon'ny olona koa izany. Humm dia mitady mpanampy ianao izany ko. Za aloha dia tsy mahay e. Fona, tena marina e. Fa Tao tsy maintsy an-tranon'i alefako dadanay izy ary aho roa tsy ireo. manao. Izay izany no mety fa tsy tsara intsony le miaraka ato. Ka Ny raha hava-tiana alefanao rahateo izy tsy iaraha-monina. dia regleo izany ny fiainantsika rehefa izay. Fa ahoana mihitsy moa izay no roahanareo? Tsy azoko. Ahh. Zay anie raha miresaka an'izany zavatra izany tsy hoe mandroaka e! Fa fandaminana izany. Fandaminana mahatsara ny fiainantsika. Izay mihitsy. Nenah manokana aloha izay no mety amiko e. Inona? Sao dia efa ho adala ary ndry? Alao tsika mandeha. Fa inona ny olana, inona ny olana ry Ryan a? Ny olana? Be dia be ny olana aterak'izany. Tapohan'ny manambady ve ianao amin'izao dia izay no roadroahanao fahatany ato? Efa miteny aho fa tsy fandroahana mihitsy izany fa fandaminana. Ha! Fa maninona arô raha mba ampidipidinina ny volume fa toa tonga dia miakatrakatra be ery nareo? Ka avy mifampikôndoha ao nareo mivady dia tonga dia manapa-kevitra zavatra tsy nodinihana kosa ko mbao normal ve zany e? Ka eh! Ka zao zany no naniposaka eto le izy dia ifampidinihantsika e! Andao andeha ray anona fa zao aloha no henoy ary, henoy. Tsisy miala rangahy eto ah! Na inona teneninareo tsisy miala eto. Ny zanak'olona rehetra henoy tsara rehefa manambady dia miala eo amin'ny ray aman-dreniny. Ahoana ny nen'se no hifikitra ato efa efa mitondra vady io ko mbola hijanona hanao inona ato ihany? Sady efa sady efa hita anie le olana teo e! Misy olana le fiaraha-monina dia mbola ho tohizana ihany? Ny olana rangahy ty azo vahaina fa tsy azoko hoe hatrizay anao tsy nanana eritreritra ny handroaka anah fa androany no mikonkon-doha nareo dia tonga dia androany dia hoe ndany nareo mandeha. Ka Zay nge no tsy samy hafa vitako ny e! fiainana rehefa hoe manambady e! Zany koa ve dia tsy takatrao? Ka tsy azon-dramamany ve zany hoe androany ny androany nareo manapa-kevitra dia hoe androany dia dia hametraka an'izay resaka izay aty amiko aty e? Ka tsy voatery hoe androany anie zany ny handeha e! Fa alamino tsara fotsiny izay efa zavatra ataonareo dia mba tsofina rano amin'izay nareo hahazaka tena. Sady ny vinatovavy koa efa tsy tamana. Vinatovavy amin'ny ahoana koa e? Vita vazaniko. Ndry mihitsy no mahatonga an'izao fikorontanana retraretra izao. Dia ahoana e? Za aloha tsy mankasitraka e. Ary teneniko aminao fa vehivavy no alefa fa tsy lehilahy. Ato ny tranoko ato dia ato aho no mipetraka satria aho mbola zanakareo ato. Dia handova mbola velona zany? Tsy handova mbola velona fa trano be ty ataonareo inona rery fotsiny? Aza mba tia tena ry dada. Efa hita fa tsy mety le zava-misy ve dia ho terena ho masaka ohatry ny voalobo-jaza? Ka ny fandaminana no tokony ho ataonareo fa tsy tonga dia mametraka an'izany Tsy hevitra hitako izay izany andana mandeha fandaminana e! mety amin'izao intsony. Inona izany ny atao? Vao androany ve no misy olana dia tsy hifandamina? Sa zarinareo koa ary Elah misy zany olana? tena hidrikina tsy hanaiky izay teniko mihitsy rehefa mba hoe manambady e! An? Mba manajà reto ray aman-dreny a! Tsy mahalala menatra. Ka zay mihitsy no ohatry ny hahatezitra ahy zay a! Ka ny ana ny vadiko ary raha manaiky ary aho tsy handeha izany e! Kna kra ray aman-dreny zany dia hanao didy jadona? Hum, dia ho sorohana amin'ny lapela lehilahy vao handeha? Za mba toe-tsainareo ry dada. Hatrizay ve aho mivelomina sy mibeazina dia rehefa lehibe dia sorohana amin'ny Tsy lapela? raharahako letia izany fa elah tsy manaiky izay teniko a! Lasa elah mivoaka ny tranoko. Ho eto ny vadin'lah. Sao dia mba trop zany vavanareo zany ry dada? Na trop Anenenareo na nge tsy vava trop, ataonareo tsy dany elah voambina io e! mandeha. Dany elah mandeha dia ny tsy hianjeran'ny fahatezerako eto a! Dia mbola tsy tezitra koa ry dada aloha a! Aza dia atao an'izany loatra fa mba mijaly aho. Lasa elah mandeha fa! Lasa lety a! Tsy mila an'lah intsony a! Tena ohatran'ny tsy zahako intsony aho izao an! Tena tsy hanera-tsandry aminareo mihitsy aho sanatria izany fa mba. Mangina aloha fa rehefa hoe ndana mandeha dia ndana mandeha fa mampitabataba olona fotsiny eo. Petraho aloha ny Estor a! Za rangahy. Manajà tena fa ianao lehibe. Ohatran'ny olona tsy manan-kamo koa ty ianao. Tena tsy zahako kosa izao zavatra ataonareo izao tena marina e! Tena tia tena loatra nareo e! Tia tena loatra nareo. Alao aloha andeha vetivety aloha handinika an'izany rehetra izany. Tsy midika hoe handeha dia tonga dia izay ny hevitro a! Fa mbola hiverina eo aho dia ho hitanareo. Lasa elah mandeha any e! Ahoana ihany sab ny eritreritrin-dry ity a? Tsy hiverina any amin'ny vadin-dry amin'izay ve ndry e? Humm aza resahana amin'izany intsony ary dada fa mankaleo ahy fanambadiana mahandreraka. Aiza koa e! Izany tokantrano izany anie fihaviana e! Fa tsy hoe rehefa misy korotana dia ny hivoaka ny tokantrano. Na dia izany aza, aiza koa dia olona ray trano ao daholo ny sakafo ray ny aa tena leo aho ka. Nefa ange ny fahitako ny vadin-dry mba olona tsotra ihany e! Tsotra inona fa rehefa rehefa mihetsika izay koa ny lohany a! Tsy hitanao. Zao zao izy zareo efa mifamaly be, efa mifanaotao be izy sy ny dadany. Efa ndroadroasin'i dada ange izy e, fa tsy mety hiala tao. Ndry ve zany niroahany sa hoe ndry mihitsy no niala tao? Sady niroahana no niala e! Ka iza le nandroaka? Le rafozan-dry ve sa le vadin-dry? Le dadany ko! Ndry zany no adalako, inona moa no nialana, ny dadany no nandroaka fa tsy ny vadin-dry? Tsy hitanao marina ny zava-nisy niainanay tao. Tokantrano fihafiana Sabrina a! Koa maninona ianareo sy mama no rava? Fa inona moa no idiran'izany amin'ny mamanareo inona e? Ody! Inona no masaka? Ary ho aiza ndry? Soa fianatra akia. Soa fianatra amin'ny ahoana? Tsy azoko. Ka ndry no hody aty amin'i dada dia mba hody aty amin'i dada koa ako. Fa loza inona aby ary reto tenenin'ireto ankizy ireto? Tena marina ve izany? Reo ny entako reo e! Dia efa nisaraka tamin'ny vadinao koa ianao izany? Sy. Ka tsy zakako ry dada le fiainanao a! Ko raha tsy inona ako sady boto mpiasa fa niraka tsy fantako intsony amin'izay le ray anina iny a! Za ndray mibaikobaikony nefa izy ange ny zanako e! Mandreraka be! Sy. Dia amin'izay le dadany tsy miteny! Hafa ihany ny aty aminao! Hum. Aleoko makamaka aina. Ny zavatra tsy azoko aloha hatreto a! Fa nga moa zareo lasa niaraka indray nefa olona efa mifamely totohondry ireny e! Ataoko vao lasa ndry dia nilamina? Zay ny fandehany tao. Za mihitsy zany no tsy tiany. Ary saloko. Zay indray no tsy haiko. Ô rankizy a! Dia moramora aminareo ireny ny milaza amin'izany zavatra izany nefa dia henatra amin'ny tany ama-monina e! Ka ny lalanareo ray aman-dreny ihany nge ny lalanay e! Misaraka nareo a, dia mba misaraka koa zahay. Mety aminareo ilay izy a, mety aminay koa zany. Ny anay anie ka tsy fidy no nisarahanay e! Fa nga nenay fidy no zy dada e! Raha mbola azo atao an, dia aleo nareo entina miverina any amin'ny vadinareo dia hifampiresahana. Humm, za aloha dada tsy hanao intsony, matin-draharaha jereo ny hohonay tapaka daholo ve ny tanako simba, manasa lamba, mandrehitra afo maninona mikosoka, hitako taiza ze manao an'izany? Tsy izy an'izany intsony aho ko. Mody ô! Eh, mandrosoa e! Fa inona ny ataonao aty? Ah, mba moramora aloha ianao e! Salama ve dada? Salama tsara, fa nareo any manakory? Salama ka! Fa ny tena tongavako haka an'ireto vady aman-janako ireto. Fa ianao izany ve avy nihazakazaka toa ohatran'ny seposepotra ery? Ka tsy hita fa misy olana kely e! Dia ireo izy ireo. Izany hono akia ry Sabrina a! Ndry angamba zany ry Seno a! Tsia, raha tsinona. Moramora aloha nareo mirahavavy a! Olona lehibe anie io mitoditody tonga aty amintsika io e! Ka mba asio hajany ihany. Humm, za tsy handeha intsony. Mitovy izany tsika roako. Fa inona mihitsy ny antony tsy handananao e? Fa nga nisy fikasihan-tanana tany? Reraka ako, be loatra ny raharaha. Ezy e! Raharaha izy ity ry Monsieur Manana fa tsy nampoiziko ohatran'izao ny hiafaran'izao fiarahana izao. Dia ianao izany tsy mba mieritreritra ny hanao zavatra mihitsy ao amin'ny tokantranontsika? Fa ilay izy manimba tanana be ko. Eny e, tsy maninona ary fa za no diso nanambady olona mbola tsy vonona ho amin'ny fiainana marina. Aleo tsy miteny se hoe diso fa za no tompon'ny fahadisoana satria teto anatrehako izy tsy mba nandray na inona na inona mihitsy, tsy mba nanao zavatra zany izy. Zany ve? Dia zay le fiainana zatra mihanta. Ka samy nanao ny tsy mety zany tsika ko. Ny ahy mantsy ny hitako fahadisoako nanambady olona araka ny teniko teo hoe tsy vonona ho amin'izany fiainana izany akory. Ka zao no mba teniko ry Seno a, rehefa ampy taona tsara ianao a, zany hoe tonga amin'ny fahamatorana dia miandry anao foana aho. Ka tsy efa dadabe ve ianao amin'izany? Aiza kosa moa e. Dia ahoana izany ry Soby a? Ny rahavavinao efa tsy mety mandeha? Ny ahy efa voalazako taminareo teo e! Za tsy hiverina amin'ny zavatra efa nalohako intsony. Misy zavatra tsaroako eto ry ze telomianaka. Fony aho namerina ny vadiko. Miala tsiny aho miresaka an'izany e. Fony aho namerina ny vadiko tamin'ny za nisaraka taminy dia ohatr'izany mihitsy ny teny navaliny. Tsy hiverina amin'ny fiainana efa nalohany hono izy. Zavatra mahagaga fa maninona ny lalana nizoran'ny ray aman-dreny koa no izoran'ny zanaka e? Misaraka ny ray aman-dreny dia misaraka koa ny zanaka. Humm. Kay moa ianao ty koa moa efa nisara-panambadiana? Ohatran'ny tsy tadidiko a! Fa nga? Zany anie no efa nifampiresahana taminao fony aho vao nampiditra resaka taty aminareo voalohany indrindra e! Ka inona moa izany ny azoko tenenina rehefa tsy eto intsony ireto ankizy ireto? Kay le izy izany aretina mifindra ihany ko. Ka zay mantsy ny anie no mahalasa ny eritreritro e! Raharaha ihany le fiainana a! Enga anie mba tsy hisara-panambadiana koa ny zafikelintsika. Ny fanambadiana aza aty ravako zafikely ah zafikely. Hita wa. Zay roa ara mety hanao masera ao aoriana ao. Marina mitsy kia zany e. Rena re teo. Misafotofoto. Ireo namelona ny tantara, Solofo, Lije, Mbola, Hery, niaraka tamin'i Aina, Sahondra ary Simonette.